kanefa pirenena tsy aondrika ampitsanganana ihany no iretonantsika ny hira-pirenena. Mahazo toerana tompoko. Tompokilasy tompoko vavy tonga amin'ny toerana ny famotoana sy amin'ny olona ny fanomesana isika ankehitriny hifanolonjono sy asina hifanenitra voninahitra amin'izao andro ray toazato izao dia nifahatratrarana ny asaramanitra 2024 endrika mirana no iaonana fomisarika ny fampiarabana arahava natratra ny taona tompokila notahinjanahary ka finareta tompoko vavy noho izany fitahinjanahary izany indrindra mendrika ometsaotra toloram-boninahitra izy ko nitandrify tsy miolona ka ny anjara tsy midify manatrika eto ireo ray aman-dreny am-panahy manasa nareo am-panajana tompoko mba hitarika ny fanompoako vavahana ekumenika. Ria manana ao amin'ny tompo miangavatsika ny voninahitran'Andriamanitra amin'izao fotoam-pivavahana iraisam-pinoana izao miangavatsika araka itsangana. Dia ao amintsika mianakavy ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo ary ny fiombonan-panahy ao amin'ny fanahy masina. Anomboka izao fotoam-pivavahana izao ary isika isaorana n'Andriamanitra noho ny nandratrarantsika mianakavy izao tao-pahasoavana taona vaovao 2024 izao. Isaorana siderana n'Andriamanitra nitondranam-bavaka ny firenena, nitondranam-bavaka ny tanindrazantsika, nitondranam-bavaka ny vahoaka malagasy, ireo ray aman-dreny rehetra sy mpitondra fanjakana ao amin'ny ary isika mianakavy tsy vaky volo.
dia ary hanolotra ny fisaona sy fiderana ary fifonana isika. Ry Tompo Andriamanitra ray mpiay ny firenena rehetra, tompony tany sy izay rehetra ao aminy ianao. Maefa ny zavatra rehetra ianao ary tsy misy azo anoarana ny voninahitrao sy ny fahefanao. Koa mideranao sy mankalazanao izay ary manolotra ny voninahitra avo indrindra ao anao, mankasitraka anao. Notoloranao izao taona vaovao izao izahay ka angatahinay aminao ho taom-pahasoavana, ho taona fanombiazana ary ho taona fifakakiavana, ho taona fifandeferana ity taona ity. Anatanteraka izao fifampiaravana amin'ny taona vaovao izao ary izahay ka dia atreo ary mbao mitsodraminao ny firenena malagasy manontolo, ny filoahavo ny tetezamita mivady sy ireo mpitondra rehetra isanambaratongany sy vidy sy miaramila ny vahoaka tsy vakovolo. Raha misy kosa na mpisanay nandritra ny taona lasa iny dia angatahanay fifonana, angatahanay famelana aminao fa Andriamanitra be fitiavana sy be famindrapo ianao ary maefa ny zavatra rehetra afaka mamela heloka anay rehetra. Amen. Resika unifandarana nira eo atananao riray. Ngavina itsanga nisika Kristo. Manivefana ny fotoanantsika raisary mitsodrano. Mitononona amin'ny anaran'ny Tompo. Hitsodrano ity firenena itiany Andriamanitra ray pahaly ka ho tia ny olombelona rehetra ary mampiona-tsika amin'izao taom-pahasoavana izao. Hitsodrano azy eny ny zanaka izay nahafohy ny ainy ho an'ny firenena rehetra noho ny fitiavana. Hitsodrano azy eny ny fanahy masina izay nampifakahazo, nampifanaja ary nampifakatia ny olona rehetra na dia samy hafa fomba sy fisainana aza. Amen. Zanareo tahiny tany razanay
eo mpitsanganana ihany antsika azy. Ary tsy tsaratsika izany teraka izany raha tsy tongeny izy tsy hipetraka kosa isika raha tsy aoriana ny fiarahana mampakatra ny vera izay efa nizaraina tamintsika misy ny champagne teo ampidirana iara hitsangana isika tokoa. dia mirary antsika rehetra azotomana tompoko toy hatrany ny lanonantsika araka ny fanambara teny am-piandohana tamin'ny fandaharam-potoana
dia anterina trany fa mbola isy rehefa avy eo ny fotoana izay hiaravahantsika irariana soa ireo ray aman-drenitsika ireo ary misy ny fandaminana izay atao amin'izany raha rentsika rehetra azotomana sotra tovoa. Mataquete.